Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mila mandohalika eo anatrehan'ny Tompo isan'andro ianao olony. Voasoratra fa amin'ny anaran'i Kristy no andohalehan'ny lohalika rehetra ety an-tany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Filipiana toko faharoa andininy fahafolo, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Mba ho amin'ny anaran'i Jesosy no andohalehan'ny lohalika rehetra, na ny any an-danitra, na ny ety an-tany, na ny any ambanin'ny tany. Sady efa voasoratra ao amin'ny fihirana ffpm 312 andininy fahadimy, toy izao hoe, O Jeso sy feno antra, dera laza ho Anao, ny lohalika rehetra andohalika aminao. Mitoera, mitoera, fa anao ny nosinay, fa anao ny nosinay. Ampiaro manomboka aminao ary izany isan'andro e! Sahia mivavaka isika. Kristy ô! Ny finoana dia fanehoana ny zavatra tsy hita. Tianay hanjaka tanteraka eto aminay Ianao, ka vonona izahay hiaina an'izany avy hatrany ka handohalika eo anatrehanao isan'andro. Amen! Mandra-pihaona tompoko ô!